fifalinana mandrakariva indray ry havana malala no ahafahana miaraka amintsika amin'ity loahevitra sarobidy ity. Efa teto isika kanefa tiana manatranitra fiarabana ho an'ny tsiraray avy, ny fahasoavan'Andriamanitra, ny fitahiana ho amintsika tsiraray avy ane, ho an'ny ray aman-dreny, ho an'ny tanora, ho an'ny zanaka ihany koa, dia holalovan'ny fanambinan'Andriamanitra mandritry ny fiainana rehetra. Andeha sika hiaraka hivavaka mialohan'ny anomboana izao fotoana izao. Tompo avo indrindra sy masiny indrindra ny an-danitro, midera sy mankasitraka izay no reo fitahiana sy ny fitantanana nomenao anay nandritry ny fiainana rehetra, ka nanendrenao anay hanananjara iresaka sy iaino ny teny avy aminao amin'ity androany ity. Be dia be tompo ny zavatra manery ny fonay sy ny sainay, kanefa tianay apetraka mialohan'ny ny ainonay ny teninao ny fangatahana fitahiana amin'ny alalan'izany afatra izany. Meteza ary hijery ny tsy salama, meteza ihany koa hijery ny sahirana eo amin'izao fotoana izao, ho fitahiana ny fanarahana izao fandarana izao, ary ho fitahiana ho amin'ny fiainana rehetra, amin'ny anaranao Jesosy Kristy. Amen. Jesosy Kristy sy ny famoronana fa iresaka fanasitranana ranoray isika amin'ity androany ity. Fanasitranana satria tompon'ny vaholam-piainan'Andriamanitra. Izao mantsy rehefa miresaka fanasitranana isika dia miteny sy mihevitra fa ny fahasalamana no mialoha ny fitantanan'Andriamanitra rehetra. Ary anisan'ny zavatra vitsy eo amin'ny fiainana tokoa ny andrenesana ny hoe voateraka iny zaza iny dia efa narary. Fa efa nomen'Andriamanitra fahasalamana aloha, saingy simba indray dia hositranina. Zany hoe ny soa rehetra nomen'Andriamanitra hatramin'ny famolavolana hatrany amboka dia lalovana fitahiana indray rehefa omen'Andriamanitra ny tombom-pitahiana ho amin'ny fanasitranana. Ao amin'ny Jeremia 3:10 dia mivako toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia indro ho tanteraha tokoa ny fanasitranana ho azy, eny hositraniko izy ary asehoko amin'ny hareny fiadanana sy ny fahamarinana. Ho tanterahiko. Anisan'ny tsokevitra anankiray izay malasa ny fomba fisainana ity fahafantarana fa mihevitra ny fiainantsika Andriamanitra. Dia ny fanatanterahana toe-javatra anankiray izay tokony tsy ho tanterahana akory. Rehefa mandalo tsy fahasalamana ny olona anankiray dia lasa mandrakariva ny eritreritra. Anahoana no fiafarana? Anahoana re raha ohatra ka lalovana fahafatesana amin'ny vaninandro toy izao, ary izay no mahatonga ny ray aman-dreny miantso ny zanany sy manafatrafatra amin'ny fotoana rehetra hoe ahoana tokoa, raha sanatria migadona ny fotoana izay tsy maintsy andaozana anareo, inona no faniriana lalina, inona no mba vahaolana azo resahina fa izotra amin'ny lalam-piainana tsara isika. Vory ny ankizy, ary tsy indray mandeha no ahitana an'izany fa saika hita isam-pianakaviana rehefa antitrantitra ny ray aman-dreny na ny ray na ny reny dia manao izay ho afany amin'ny fikarakarana ny zanaka, dia indro fa miantso ny ankohona ny avia dia resahany manao hoe raha sanatrika tsy ho intsony dia izao no atao, ny lafiny avaratra dia iriny an'ny faravavy, iriny an'ny lahy matoa sy ny mafy toy izany, dia manafatrafatra ny mba hifankatiavana. Midoboka ny fon'ny tsiraray avy, ny ankizy ny manatrika eo, ary lasa ny eritreritra anahoana tokoa ny figadony ity tsy fahatanterahana eo amin'ny sehatra ara-pahasalamana ity. Izao anefa ry havana malala,
rehefa miteny andriamanitra ny amerenana indray ny fahasalamana akory ny agagana ary tsy vitsy ny mararitra hatran'izany fa rehefa miditra antsehatra andriamanitra dia manao voady izany olona izany manao hoe raha ohatra ka tafaverina amiko ny aiko dia manolo tena ho an'andriamanitra ny fahafenony zany fahasambarana sy ny tanjom-piainana tsara indrindra dia manao izay ho afaka eo amin'ny adidy sy ny andraikitra rehetra rehefa omen'andriamanitra n'izany migadona tokoa ny fahasalamana satria andriamanitra nanome tombam-bidy ao amin'ny Jeremia 3:1 manao hoe dia indro tanteraha tokoa ny fanasitrana anazy eny sotraniko izy ary esehoko ny aren'ny fiadanana sy ny fahamarinana ary dia tanteraka izy ireny satria lay mpamorona ihany no manolotra ny tsara ho anao lay mpamorona ihany no mamorona hery vaovao indray ao anaty manala ny tsy mokaretina ary mamerina ny hasin'ny fahasalamana ary dia miverina ny fahasalamana misy teny ihany ao amin'ny Jeremia 3:7 dia manamafy an'izany fanambarana teo aloha zany manao hoe Jeremia 3:7 fa ho tanterahako ny fanasitranana anao eny nosotraniko ny faharatranao Jehova no nanaovana anao hoe ilay noroahina sy hoe ziona tsy misy mpitady ity ho tanterahiko ny fanasitranana angamba amin'izao fotoan'izao mety misy olona eo ampandrina angamba mieritreritra ny hoe ahoana tokoa re ny mety fidiran'andriamanitra antsehitra eo amiko hoe tsy misy afa-tsy izao ry havana malala atao fantatra atao viazonao antoka fa miaino andriamanitra amin'ny vavaka ataonao ary toy izany ihany koa ireo manana eritreritra ny amin'ny hoe ahoana ny hafaran'ny fahasairanana eo amin'ny fiainana hanolotra fitahiana ve andriamanitra hositraniko ianao toa reko mamelovelo ao am-po ao an-tsaina ny tenin'andriamanitra amin'ity androany ity manao hoe hositraniko ianao hositraniko satria andriamanitra mihitsy no manolotra an'izany io no fahafaham-po sy fahatsarana izay omen'andriamanitra fa izao no afatrafatra izay tian'andriamanitra rehefa miditra antsehatra izy ry havana malala ao amin'ny Exodosy 2:20 Exodosy 2:20 ka hoy izy raha azoto iain'ny feon'i Jehovahandriamanitra ao ianao ka anao izay mahitsy eo masony sy iaino lalàny sy hitandrina ny didin-drehetra dia tsy hisy ataoko aminao reo aretina rehetra ireny izay nataoko tamin'ny Egiptianina fa izao ny Jehova izay manasitra ananao endre zany fahasalamana ry havana malala izany dinampitiavana izay omen'andriamanitra ho an'izay rehetra ty azy sy voady mihitsy izay atao amin'izay rehetra liana amin'andriamanitra fa raha mazoto iain'ny feon'i Jehova ity teny hoe singa teny hoe mazoto ity ry havana malala dia mikady zavatra be dia be ny hoe mazoto mantsy dia izao isan'andro dia manana faharisiana manana fientanana manana zotom-panahy iaino sy resaka amin'andriamanitra raha mazoto ianao iain'ny feon'i Jehovahandriamanitra ao ka anao izay mahitsy ny zavatra izay atao eto amin'ity izao tontolo izao ity dia mahitsy mandrakariva tsy miresaka isika raha tsy hitsiny tsy manao zavatra melomeloka na mibilobiloka ny mikotontoana dia ialana ary mizotra amin'ny lalan'ny fahatanterahana isika dia iny isika fa mandeha dia mizotra amin'ny lalana tsara sy mety mandrakariva ry fiangonana malala atolotro Jehovanao ny antoka assurance angezabe dia nitenenany manao hoe tsy misy ataoko aminao reny aretina ireny midika izany fa rehefa mandao an'andriamanitra isika miala amin'andriamanitra isika dia io fa miala ny fiarovan'andriamanitra miendaka ny fiarovan'andriamanitra dia mora hiara-ny aretina isika impiry isika no efa nania teo anatrehan'andriamanitra impiry isika tsy nahita valimbavaka eo anatrehan'andriamanitra satria tsy mizotra amin'ny fahatsarana isika fa manana tanjony
fienjerana mandrakariva am'izao sisy izao andeha atao zay sitrak'andriamanitra andeha atao zay sitrapon'andriamanitra atao zay mifanaraka amin'ny fitantanan'andriamanitra de ho tojo amin'ny tanjona isika ho lasa lavitra isika satria na ny aretina mbionkoditra tsy hoan'andriamanitra ny lafi-piainana izorana ho amboarin'andriamanitra izotra amin'ny tsara indrindra ezany fiadanana ezany fahasambarana fa homen'andriamanitra ny fitiavany isika amin'ity androany ity dia te iraro soa ho an'ny tsy salama fa teana sitrananao andriamanitra ataovy afa-po amin'ny fiainonanao andriamanitra ataovy afa-po amin'ny vavaka zay asandratrao fa eo andriamanitra miaino mitantana izy ary mitarika akory ny fahasambaran'izany olony zany zay manana fianterana amin'andriamanitra mandritry ny fotoana rehetra dia mizotra amin'ny lalana tsara isika fiadanana ary fiadanana mandrakariva ho toa aminao anie ny afatra rehetra ny asarobidiny fitantanan'andriamanitra ny fikarakaran'andriamanitra sy ny fitahiny ny fitariany dia ho amintsika mandrakariva andriamanitra ny fahasoavana mba antsika tsy raray avy hiaraka hivavaka isika ry tompo avoa indrindra sy masina indrindra ny an-danitro dia boka faliana ny fonaino ny fanatrehanao satria andriamanitra lehibe tokoa ianao andriamanitra mitahiry famondram-po andriamanitra mitsinjo ny fiainanay ka na dia tsy mendrika azy izahay dia omenao ny lafi-piainana feno antoka kosa fa raha mahajoro izahay dia omenao ny fahasoavana amin'ity androany ity dia faliny fo mandreza ny afatra mamelovelo izany mba ho tontosa sy iainanay anie meteza ray malalo hitaridalana ny fiainany isambatan'olona indrindra fa ireo izay nandre ny afatra tamin'ity androany ity ho feno ny fitarianao anie ary nibitsiky ny fanahiny tsy tsaha amin'ny tempo ao an-tsofiny fa hitahy mandrakariva azy ianao apetraka mba fitantananao masoa anay rehetra amin'ny anaranao Jesosy Kristy amen